Satria ohatran'ny olombelo rehetra rehetra misy tsy metimety kely amin'ny fiainako kay za fa mihinana raha jiaby fa amaray donc izy io sitrana ka miala tsiny amle feo somary garagara kely. Reto le conseil reto moa miteny aminakahy mikaiky anakahy anao minana sakay tany e, anao manana matsitso e, anao minana dite mafana, isan'andro zaho diniho raiky dite mafana satria izaho te hikorana aminareo. Akory alinareo tompoko ô? Manao ahoana nareo tompoko? Salam lekoum. Faly mandray fitenenana eo amasonareo. Miala tsiny ihany koa satria mahita an'ireto ray aman-dreny lehibe, mahita mpitondra fivavahana, mahita anareo zandry, anabavy, reny. Hiteny amasonareo zaho, na dia izany ary lalana nalehako tamin'ny maha mpitantana teo amin'ny firenena, tsy manala ny fifanajana an'ny fihavanantsika Malagasy izany ka rehefa hiteny isika masom-bahoaka dia miala tsiny miala fondro satria hiteny hivolana mason'olo jiaby koa dia miala tsiny tompoko mandray fitenenana. Voalohany dia voalaza teo ary tenenin-dry zareo foana zay hoe zokibe Rivuna avy à Majunga eto Tsy niteny indreo areo lasa mijotso fa hoe fanetren-tena. Ao antsika anatin'ny fivavahana na inon'inona antokom-pivavahana misy antsika, anisan'ny teny lehibe io, io resaka fanetren-tena io. Satria le tenanao mihitsy io, anao tsy mi-forcer-n'iza, tsy natao inona anao fa fieritreretanao anao rery hoe Inona moa zany zavatra ataoko zany? Mampiakatra ahy sa mampidina ahy zany? Dia enao mieritreritra. Rehefa niresaka tamin'ireto vady aman-janako aho, solontenany eto ny zanako lahy, zanako lahy tokana moa izy io, niresaka zay hoe o ry zalahy, za andeha hanao mera any Majunga. Dia nanontany ireo, oh dada, anao mpody Majunga? Ahoana ozy izy ny olona any? Enao ve fa vavy président io vaviny zao? Fa ty zanako lahy ty niteny anakahy hoe aiko loatra dada fitiavanao Majunga ka tsara tsodrano anao. Tsy nafify izy ireo. Mety tsy de mahay teny Majunga reo satria reo nianatra tany Antananarivo. Fa zaho havako teto zaho be sakarakory tout ça. Teto za mibe ka ozy aho hoe tenenin'olona za hoe enao ve président tsy manetry tena loatra ve enao, tsy hanambany tenanao ve, voninahitra anao, ny fahaizanao andeha hanao mera Majunga. Marina resaka zokibe teo a! Androany za vao saiky niteny an'izay satria izy niteny talohako. Tsika malagasy mantsy a, ratsy indrindra indrindra midoka tena mason'olona zany. Alao aloha ho tenenin'ny olona le izy. Mijereva nareo eran'ny commune jiaby a Madagascar eto raha misy olona manana an'izany lalana aleha ara-politika sy ara-pitantanana latsaka ben'ny tanàna eto amin'ity firenentsika ity. Misy antony ao. Ary za raha namaly an'le olona hoe voninahitra sy fahaizanao io de hozy aho tamin'azy diso aho ianao. Ho ataoko inona moa le voninahitra sy ny fahaizako raha tsy hoentiko hanasoa ny mpiray tanindrazana amiko fa hoentiko hoentiko handeha hody sanatria izany ve any am-pasana fa hoe ah voninahitra anakahy fa maventy za fa karaha ty karaha ty za fa ndeha hidokto non ahoana ny hanginako mijery an'izao miala tsiny efa misy pasitera eto zao ve no jerentsika avelantsika ohatr'izao ve tanànantsika ty Za mino fa manana anjara biriky tsika jiaby afahantsika manala ny vahoaka malagasy anisan'izany Mahajanga ao anatin'izao tsy fetezana izao fotoana izao. Nitety ny tanàna maro zahay ta Mahajanga teto. Zay ny anisan'ny voalohany nandeha nitety bazary, nitety elakela-trano jiaby ty. Zany mamparereraka an'le ekipako reo. Tsy vao niandry zay nanao azy satria zay ny ilana helo hoe ino moa zany kabary fa maninona kay Majunga raha jiaby vilanin'olo lalana, jiro, rano, bassin, tsy fandriampahalemana. Ny fampandrosoana ny tanàna, ny asa ho an'ny olona. Ahoana ty asa ty? Dia hozy aho hoe, Mifanandrify amin'ny zavatra mba niasako izany. Hiresaka an'izany atsika, hoe ahoana moa ny aménagement an'izany tanàn-dehibe izany, satria tanàn-dehibe Majunga. Io tsy vitan'ny wawawawawawa fotsiny io. Mba mila fahaiza-manao izany hoe ahoana moa izany plan local de développement izany, ahoana moa izany plan d'urbanisme hoe fanajariana ny tany izany eo amin'ny tanàn-dehibe. Tsika tsy mpamboly vary eto fa tanàn-dehibe no resahana. Maninona ma canal jiaby ireny? Maninona io tanàna? Eritreretintsika fa ny fotodrafitrasa Majunga ty tamintsika efatr'alina ny mponin'i Majunga. Efatr'alina na mahery kely ireo plan d'urbanisme rehetra rehetra ireo. Tamin'izany mbola tsy misy ireny Ambohimandamina, Sotemasy, mbola tsisy an'izany teto. Izay ny plan d'urbanisme farany amin'ny aménagement du territoire. Tsika izao raha farafahakeliny a, efa any amin'ny 150 isika na mihoatra an'izany. Dia gaga ve nareo raha potika le tanàna? Gaga ve nareo raha potika ny canal, potika ny lalana? Fa inona zany nataon'olona nitondra teto? Nitondra tanàna no resahako a! Za ndray tonga anaty tamin'izaho minisitry ny aménagement territoire ary natomboka tao Manjarisoa hoe nareo raha hiara hiasa aminakahy mila tsika manao fotodrafitrasa fototra aloha manatsara ny fiainan'ny vahoaka andavanandro fa tsy mila aingitraingitra fa inona ny dedavin'ireo olona ireo? Navy ireo taminakay satria ireo olobe ireo nahita anakay zaza kely karaha ty navy ta manjary soa. Oa zanakanay e! Mba jereo lalanay, jereo bassin amin'ny trano lava ao reo, jereo toilettenay, jereo. Tsy nisy olona ta raiky niteny taminakà hoe zanako ô mamboaro tranonakà fa lay zavatra tombotsoan'ny be sy ny maro. Zay tompoko ny mitondra fanjakana tsy na ny babanao na ny mamanao za ndro teneniko io ndro amboariko fa tombotsoan'ny vahoaka de zay no nahitana fa zao fa zao a mila miaraka isika rafa ra bojo robaton'olo io fa refa nisy angoafon'azy niala tao nisy volan'azy niala tao nisy dinirin'azy nijotso teo Saro-piaro izy. Omaly zay tsika, omaly zay tany Mahavoky Ampasika. Le Mahavoky Avaratra izy iny, raiky iny. Talohalohan'izany zay, Dratsararano. Nikorana olo reny, ah canal anay ty président dangereux, tsy henjana canal. De zany vola moramora to. Ia moa hoa manary fako anaty canal io? Olo boaka Majunga be agny? Tsika eto foana manary fako anatin'ny daly io. Ka na ino ino ataon'ny fanjakana, fanjakana ndeha anao boka anao maray fakonao tominao amin'ny sobiky atsipinao anaty kanaly io, tsy entina kanaly io havako ô. Zay le mila ny fiarahamiasan'ny fanjakana sy ny vahoaka. Zany anie ny natombohan'ny firenentsika ity ny misy hoe fokonolona e. Hiaraka hifampijery amin'izany hoe inona moa laharam-pahamehana, ahoana mba hitsinjovantsika an'ireo zavatra vitantsika ireo. Manjary soa ny teneninareo dia za dia niteny mihitsy, raha fa nareo président fokontany io tsy hamoaka hiteny amin'ny olona amin'ny fanajariana ny zavatra vita, za tsy hanao mihitsy. Za tsy ho any amin'ny président Hery Rajaonarimampianina andeha hiteny hoe andeha handany vola firy milliards tsika ato hamaray robatonareo. Dia mifanaraka zay dia hitanareo mandraka androany fa mavokojakoja ihany le lalana sy ny tanàna. Za zao tamzany niteny mba reo trano jiaby riban'ny trano jiaby na fefin'ireo barazin'ireo io na courn'ireo mba lokolokonareo teneno olo reo mba atao fotsifotsy jiaby amoron-dalana io amzay mba fahafinaretan'ny maso hoe ah mba misy raha tsara vita e. Ianareo manaova concours kely fanadiovana, manajary zaridaina, zany fanajariana tanàn-dehibe daholo zany, ary tsy fanjakana ndeha hanajary tokotaninao ao. Tiako lazaina amin'izany ny any an, mila tsika tonga jery tanàna tiana tsika, tsika jiaby zay niavian'ny le hoe Mahajanga mandroso hono atsika jiaby, io tsy mandroso karaha io to, tsisy magie eto. Za mbola mipody fo le fikoranako tamintsika niara nianatra. Tsisy magie eto. Za raha avy eto niantsy andeha teny aminareo hoe rehefa lany ao zahay tonga ao ireo conseillers ireo dia avy magie avy karaha Dubaï Majunga. Vitantsika karaha quartier Dubaï aty Mangarivotra sy Ambalanomby. Tsy vita zany. Mila drafitra maty paika zany. Mila laharam-pahamehana zany hoe ino ataontsika aloha. Ino ataontsika amin'ny 2025, ino ataontsika amin'ny 2026, 2027, 2028, 2029. Mila fanarahana aminareo zany tompoko. Mila antsika mandray andraikitra amin'izany an, hifampiresahana hoe eka ary raha ohatra amin'ny taona ty izao ihany ny vola misy isaky ny fokontany, ny anay fokontaninay Mangarivotra ao ty atao aloha. Satria mbola vao manarina fitantanana tsika. Raha namaky an'io flyers io nareo dia nataoko ao, soratako ao mihitsy hoe mila manarina fitantanana ny la mairie tsika. Zany nahatonga olo reo navozo, nanimbo anakay, nanambany hoe ah zoky be rivo io refa avy ao simba business nay. Ewa robaka business nareo babako. Satria fomba fitantananareo tsy nampanjary Majunga ty. Tsy mety zao. Koa raha mamaky ianareo anatin'io flyers izay apetraka anay, zarainay mandra-pahatonga ny neuf décembre io, zarainay foana satria io ny lalana eritreretinay, eritreretiko tamin'ny lalana jiaby nalehako zay hoe ahavitatsika Mahajanga, Mahajanga Mateoty, milamina, madio, manaja olo. Manaja soatoavina, tsy mandravandrava raha. Marina anao Toussaint. Tamin'ny fitondranay mihitsy nisy olo nisy jery, tsy volaniko minisitra io, andeha handrodana an'io Montfort io. Efa nanao ankitiny reo tao vato fehizoro. Za tsy teo tamin'ny vato fehizoro io. Une semaine après n'iny za navy. Ino raha ataonareo ty? Amboary place hafa any fa io anie maro zay nandalo teo. Satria misy ny zavatra tsy izany ny fomba fitantanana firenena. Jerenareo gymnase tsika. Zay tamin'ny tantana ary za nampanao an'io a complexe sportif. Oh za zany. Moramora tsendrika ianareo baba. Complexe sportif io. Maninona zay tsy nandalo taminay jery hoe andao ravatsika gymnase anamboarantsika complexe io. Zay ty ro roa tapatalohanay tamin'ny comple tamin'ny gymnase teo miaraka am passe de fil teo zay nisoma baolina. Ino antony andeha ravainao gymnase? Tsy olon'i Majunga mandrava gymnase fa olon'ny business. Fa zay tamin'ny nanao nanontany ny tompon'andraikitra teto hoe aiza namboarantsika complexe sportif namboarina piscine io. Zaho gaga mahita an'le minisitra sy lalo candidat raiky ireo, reo mizesizesy teo tsy maninona. Natao ho an'ny vahoaka io fa lazao ny marina hoe iza nanamboatra anazy io fa aza fifinareo karaha io le raha satria ireo refa za maheno propagande zao hoe anohy ny asanay vitanay ino raha asa vitanao baba volano amin'olo aloha inona ny tsangambato natsanganareo ta Majunga taminareo nitondra aomby io satria tsika maharikitra aomby avy eo nandeha sy akaiky ny masera io tsara reny a maka sary ny olona fa zay ve ny atao hoe fampandrosoana tompoko fampandrosoana ve ny fizarana jiro za tsy miteny hoe tsy ilaina a aza alainareo kabarinakay vilana. Olo manaty maizika ao raiky labozia raiky lampe petrole reo mahazo jiro reo courage fa raha hilaza hoe zany no fampandrosoana tsy fampandrosoana zany ny antoky ny fampandrosoana tompoko a de ny famoronana asa olombelo io natao hiasa maha olombelona maha olombelona de miasa fa raha olombelo io sanandro amenao to very maha olona anazy mahantra izy Mosary izy antrano any, zanaka anazy tsy mihina. Anao manday vary ewa, milahatra izy manomboka quatre heures du matin jusqu'à alina andro. Fa raha laolona mahasaky miteny hoe zany ny atao hoe fampandrosoana, zany famitahana vahoaka zany. Fa ny asan'ny fanjakana manao izay sehatra ahafahan'ny olona mahatoky hiasa Mahajanga. Manino ma tsy misy orinasa mitsangana Majunga aty? Fa ino antony? Mampianatra zanaka tsika. Amidy raha jiaby mba atafitanle zaza. Zay koa nataony babanay anzany eh. Voaroaka ny dadanakay tam 82 za ndeha hianatra ta université. Nivarotra fananana izy mba andeha hianarako satria. Adala lesy ny toa an-drainy ozy e! Ndana lahy mianatra. Ataontsika mahantra ato. Ndana toa lahy mianatra. Zay ny vilany taminakay satria zay ma loham-bolo ty. Hoe anao zanako atanao hiambomby afara any, ndana aloha anao mianatra. Satria hafa ihany ny mpiandry omby nianatra. Mety misy tsy nahavita an'izany fianarana izany noho ny antony samihafa. Fa averiko indray mandeha, ny fototra ny fampandrosoana dia ny famoronan'asa ho an'ny olombelona satria izay no maha olona azy, izay no maha raim-pianakaviana. Mafy ho antsika raim-pianakaviana anie izany hoe mijery zanaka antsika an-trano ao, mosary, tsy miasa, tsy manino, anao tsy mahita asa, tsy mampidi-bola. Lasa mampanao kabary hafa. Ka raha te hampisondrotra an'ity firenentsika ity dia ny asa no maha olona, ny asa no maha rangahy, manana adidy amin'izany ny fitondram-panjakana. Manana adidy amin'izany ny commune satria tsy hisy ho avy eto mihitsy ireo mpamatsy vola resahan'i zokibe teo. Tsy avy eto ireo raha ohatra tsy matoky hoe iza moa le mpitondra ao? Mahay ve le mpitondra ao? Tsinjo ny tombotsoan'ny besinimaro ve le mpitondra ao sa tombotsoan'ny antokony fotsiny? Hitanareo teo, za lehiben'ny HVM fa za manangan-tanana karaha ty mandeha eran'ny tim. Zay ny firaisankina zay. Sotoavina antsika Malagasy anie zany firaisankina zany e! Na ao anatin'ny sarotra na ao anatin'ny fety dia ny firaisankina no mitondra anao. Koa androany aho dia mampirisika anareo, efa hitanareo any, ô za man, anao omeko micro, avia anao basy, hiteny ianao, boka eo, ewa boka eo anao miteny basy. Ho avy ny 11 décembre, fifidianana. Samy niteny rehefa avy eo reo anontanianareo, ka ino ma baba nataonareo rangoza io? Avy le manainga anakiraiky zay pds nandritry ny 3 taona sy tapany izy iny. De za, za tsy maninona, hajaiko ry zareo, zandry kely reo. Raha ny taona misy anah sy ny toerana zay efa nandanako ah, za tsy mba manimbazimba olona zany. Gaga fotsiny za nijery an'i député antsika nanimbazimba anakahy. Oa io olo karaha ty karaha ty volako ô zandry lalana nalehako tsy nalehanao moramora fona anao fa za tsy hifamaly aminao fa aleo ny olona nitsara ka zao fotsiny izy ho avy eo olo reo efa henonay misy olo ty 25 mille nareo ty zay tompoko ny maharava ny firenentsika io rehefa tsisy kabarinao anao ararotinao fahantran'olona io hoe ity zao ity zao Za dia matoky anareo mpitondra fivavahana. Lerany zao teneno ny olona hoe basy zay amin'io resaka tsolotsolotra io. Raiso fotsiny le izy fa aza amidy ny fanahinao tompoko ô. Aza amidy ny safidinao. Andao tsika hanavotra Majunga ty. Zay no nahatongavako teto. Tsy fanetren-tena fotsiny akory fa mba mieritreritra hoe aa anao Rivo mavita mandiratra Lavitra be la olona avy navy reo. Ny zanakanay araka politique reo mampanofinofy eto. Anontanio azy refa avy eo izy. Nanino manao ty HVM taloha? Ny anty anao orange book anao maray ilo. Dikan'izany dikan'izay a ny tombotsoa manokana fotsiny ny arovana. Fa zay raha nitsangana naresy zay tamin'ny fifidianana. Tsy mbola nahita an'Rakotovao Rivo nareo mivady belirano. Nandeha nanao nanaraka fitondrana tamin'izao fotsiny hoe za nanaja a! Aza adinonareo ty! Za président par interim, fotoana voafetra ny lalam-panorenana nipetrahako teo, misy olona, anisan'izany Majunga navy taminakay tao. Président anah fa eo dribbleo raha io. Azonareo ono raha korana zany? Anah fa eo ke dribbleo, anah za miboaka za miala eo anao. Laolo raiky io to taloha, cinq ans izy nanao azy tao. Dia hozy aho hoe zany ny tsy fanajana firena. Rehefa fanajan-dalàna io ianao lehibe aloha mampiseho amin'ny olona hoe manaja lalàna ianao. Zay no mampa repoblikanina anao a, zay no mampa olom-panjakana ambony anao zay. Zay toe-tsaina zay. Za nanao passation mazava a. Resy ze resy tao a. Resy président Hery a. Resy président Ravalomanana a. Fa zaho io no nandresy, io no sitraka ny vahoaka na nisy tsôritsôry tany. Za nanao passation moramora. Niala moramora zaho po tam président sénat. Vita tao am sénat nanao passation zaho. Zay tompoko ny fanajana ny vahoaka. Tsy manaja ny vahoaka. Ny lalàna mifehy antsika anie lalàna rehefa miteny ireo am constitution na am lalàna dia avoaka amin'ny alalan'ny vahoaka malagasy ity didim-pitsarana ity. Rehefa mandeha any tribunal dia heno foana antsika izany. Amin'ny anaran'ny vahoaka malagasy ny amoahanay ity didim-pitsarana ity, nefa ianao lehibe tsy manaraka anazy. Dia gaga ve ianao raha tsy manara-dalàna ny vahoaka? Gaga ve ianao raha manao maloto eran'ny arabe ny vahoaka? Gaga ve ianao raha tsisy azo tenenina intsony manary fako eran'ny arabe jiaby ity? Sy ny sisa sy ny sisa. Satria ianao lehibe manao an'ilay hoe aza ny ataoko no atao fa izay teneniko atao. Tsy mety intsony izany amin'izao andro mazava izao ka dia eto aho dia mampirisika anareo mihitsy tompoko mba hanana fatokisana amiko. Za raha navy eto tsy handeha hanangona trano d'art à Majunga eto na handeha hangoron-karena eto aho fa mba hanavotra tanànantsika aty mba ho any amin'ny tsaratsara kokoa. Ary eto amasonareo mihitsy za miteny an'ireto mpiara mpiara-dia amiko ireto satria misy sasany amin'izy ireo vao un mois no fantatro fa za natoky an'ireo.